Feno fifaliana ny fo afaka miantrano aminao indray a hitondra ny toin'ilay dindinika mavesa-danja manao hoe ny fihavian'i Jesosy tena hisy marina ve. Fanontaniana mandalo tao an-tsaintsika izany a indrindra rehefa tao ohatry ny ela izay ny fiandrasana ary vonona ny ten'Andriamanitra vonona koa ny mpanompon'Andriamanitra hitondra an'izany hafatra izany amin'ny alalan'ny pastora Reparatiana Fanera. Miaraba tonga soa pastora. Faly miarabanao mandrakariva na manadinao ary manona ny fiatanan-tompo aminao ankoa izay tafaraka indray tsika amin'ny ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny alalan'izao fandiniana ny ten'Andriamanitra izao. Araka ny fandaminana dia hijery an'ireo karazana sary anohatra ao anatin'ny Baiboly ny lazan'i Jesosy ny amin'ny fihaviany fanondrona isika miaraka amin'ny pastora Reparatiana Fanera. Ka anio dia ampitahina amin'ilay hoe tahaka ny akarany ity fihavian'i Jesosy izay fanondroany nampanantenainy antsika ity. Inona no azo ambara mikasika an'izay pastor? Enary raha ampatsevina kely ny fandarantsika tamin'ny lasa teo dia namantatra zany tsika ny fanambarana araka ny volazan'ny ten'Andriamanitra, fanambarana Andriamanitra sy fanambarana Jesosy. Zay no niraisitsika. Maro eo fanambarana ao amin'ny ten'Andriamanitra zany manana marina sy milaza ny amin'ny fihavian'i Jesosy. Fa ny niraisitsika tamin'ny farany dia fanambarana Andriamanitra mihitsy no miteny ary Jesosy mihitsy no miteny. Zay le izy zay. Ka tamin'ny fandarantsika farany zany dia mazava ny fanambaran'Andriamanitra fa ho avy indray izy. Milaza moa Jesosy hoe ho avy faingana ao izy ary milaza koa izy hoe ho avy toy ny mpangalatra ao izy. Zay dia amin'ity fandarana androany ity zany dia ho jerevantsika zany ny fisehon'izay fihavian'i Jesosy izay. Ka mamaly foana moa zany tsika le fantaniana hoe ny fihavian'i Jesosy tena hisy marina ve. Tena hisy marina ve. Amin'ny ten'Andriamanitra dia milaza izy amin'ny asan'ny apôstôly toko 1:2-9. Asan'ny apôstôly toko 1:2-9 dia hovakitsika. Asan'ny apôstôly toko 1:2-9 izay nanao hoe ary lehilahy Galiliana, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarana niala taminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy miakatra ho any an-danitra. Zay mahafinaritra le ten'Andriamanitra. Raha mametraka le fantaniantsika hoe ny fihavian'i Jesosy tena hisy marina ve? Io teny io zany zao itoko sy andinina io tena mazava tsara hoe iny Jesosy zay nampiakarina milazany amin'ny ny akaran'i Jesosy tany an-danitra zany izy io. Ny iny Jesosy zay nakarina niala taminareo ho any an-danitra iny dia ho avy indray izy tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Zany hoe raha niakatra tany an-danitra Jesosy, raha inotsika fa niakatra any an-danitra izy dia izy koa zany ny fihaviany. Ho avy indray izy. Zay le teny hoe tahaka ny niakarany tany an-danitra no iverena indray. Dia andao dirantsika kely makasika an'le hoe ahoana ny zavatra, inona zavatra niseho tamin'i Jesosy niakatra ao any an-danitra tamin'ny fomba ahoana. Satria milaza le ten'Andriamanitra hoe tahaka ny niakarany tany an-danitra no iverena indray. Dia ndao vakitsika ilay ten'Andriamanitra ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 1 ihany dia ao amin'ny 9. Asan'ny apôstôly toko 1 ka ny 9. Zao no vaky ny teny. Ary rehefa nilazan'izany Jesosy dia nakarina izy raha mbola nijery izy ireo ary nisy rahona nitondra azy ka tsy hitan'ny masony intsony izy. Zay. Ny fomba niakaran'i Jesosy tany an-danitra tompoko dia voalazan'io. Raha mbola nijery izy ireo izy dia nakarina izy. Dia inona zavatra niseho? Misy inona izy? Misy rahona. Misy rahona mitondra azy
de tsy hita nitsony izy dikan'izay milaza leo amin'ny andininy faraka amin'ny folo hoe tahaka ny akarantany an-danitra no iverenandray de ohatran'izay zany ny zavatra iseho amin'ny fiavian'i Jesosy tena mazava be ny baiboly zany hoe hisy rahona zany zay iseho satria zay ny zavatra niseho tamin'izy nakarona niakatra nisy rahona mitondra azy de rehefa ho avy izy de hisy rahona ihany koa zany zay hitondra azy midina ty indray azonao anatinao ary zay mahatonga le ty ten'Andriamanitra ty eo amin'ny Tesaloniana voalohany toko faefatra andininy fa 9 sy 7 Tesaloniana voalohany toko faefatra ny andininy fa 9 sy ny andininy fa 7 Tesaloniana voalohany toko faefatra ny andininy fa 9 sy ny fa 7 zao ny vaky ny teny fa ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsona sy ny feon'ny arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra ka zay maty eo amin'ny Kristy no hitsangana aloha ary rehefa afaka izany dia isika zay velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy ho eny amin'ny raona hitsenan'ny tompo any amin'ny abakabaka de ho any amin'ny tompo mandrakariva isika zero sara miteny izy any amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany hoe tamin'i Jesosy niakatra dia nisy rahona mitondra azy de tsy hitany maso antsony izy de ozy izy hoe iny Jesosy zay nampakarina ny ala taminareo any an-danitra iny de ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra ao any an-danitra zany hoe rahona mbola hisy rahona indray zany iseho rehefa ho avy Jesosy de hisy rahona iseho eny amin'ny lanitra de io zany zao ny Tesaloniana voalohany toko faefatra milaza manao hoe isika zay velo izy andiny fa 7 isika zay velo ka mbola mitoetra no akarina hitsenan'ny tompo aiza ozy izy eny amin'ny rahona akarina hitsenan'ny tompo eny amin'ny rahona dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika amafisin'ny apokalipsy zany izy io ao amin'ny apokalipsy toko voalohany andiny fa 7 manamafy an'izay rehetrarehetra zay mahafinaritra le ten'Andriamanitra hoe anahoana ny fiavian'i Jesosy tena hisy marina ve de milaza zany tsotsitsika hoe satria izy nakarina ho any an-danitra de tahaka ny akarantany an-danitra no iverena indray hiaviany indray amin'ny fomba ahoana ary de zay zany zao nijerevantsika io apokalipsy toko voalohany andininy fa 7 toko voalohany andininy fa 7 indro izy avy amin'ny rahona ary ny maso rehetra ahita azy na de iza nandefina azy aza ary hitomany azy ny firenena rehetra ambonin'ny tany eny amen izy ny Jaona amin'ny apokalipsy indro izy avy eny amin'ny rahona zereo tsara fa mifandray am'le manamafy an'le asan'ny apôstôly toko voalohany foana zany ny asa apôstôly toko voalohany andiny fa 1 hoe iny Jesosy zay nampakarina ny ala taminareo any an-danitra iny de ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra ao any an-danitra zay zany le izy naminadina hoe ny fiavian'i Jesosy tahaka ny ahoana n'le fiavian'i Jesosy eto zany zao mazava tahaka ny akarany tany an-danitra tamin'ny fomba ahoana rahona misy rahona tompoko tondra azy mazava be de ozy izy ny apokalipsy toko voalohany andiny fa 7 indro izy avy eny amin'ny rahona ndao ajerevantsika ary ao Matthieu 4 am'izay ary Matthieu toko 4 ary de ovakitsika ny andininy fa 3 Matthieu toko fa 4 ka ny andininy fa 3 no vakitsika zao ny vaky ny teny Matthieu toko fa 4 ny andininy fa 3 hitatsika ve ary amin'izany andro zany dia iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olony ka de hitomany ny firenena ambonin'ny tany ary hitany zanak'olona avy amin'ny kery sy voninahitra lehibe eo amin'ny rahon'ny lanitra izy mazava tsara ary amin'izany ozy izy mahafinaritra teny io ary amin'izany andro zany dia iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny zanak'olona ny fiavian'i Jesosy zany dina zavatra iseho izy
ka de tomany ny firenena rehetra ambony tany ary ahita ny zanak'olona avy amikery sy ny voninahitra lehibe aiza ozy izy eo amin'ny rao lanitra izy iseho eo amin'ny lanitra ny famantarana ny fiaviany zanak'olona dina le zavatra isehoeny amin'ny lanitra rahana ahita ny zanak'olona avy amikery eo amin'ny rahany lanitra de zay le voalazalasana apôstôly to voalohany andy faraika ambin'ny folo hoe tahaka ny nahitanareo azy niakatra ao any an-danitra no ahitanareo azy miverina indray iny Jesosy nampiakarina iny dia ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra eo amin'ny rahana ary tamin'ny alalan'ny rahana zay niakaran'i Jesosy misy rahana de toy zay koa tompoko no hiaviana isy rahana ihany koa zay iseho de ho avy eny amin'ny rahana izy iseho le rahana de ho avy eny amin'ny rahana Jesosy satsy de ny famantarana ny fiaviany zany de le rahana ny famantarana ny fiaviany amafitsika zay na manadinao satria rehefa mamaky ny Matteo 4:4 tsika de milaza zany io 4:4 Matteo io ny amin'ny nandravanan'i Jerusalema sy ny hiaviany Jesosy indray zay le lohateny io ny nanambaran'i Jesosy ny andravanan'i Jerusalema sy ny hiaviany indray de rehefa mamaky le Matteo 4:4 tsika de misy zavatra be da be voalazany ao zavatra isehony amin'ny fandravanan'i Jerusalema zavatra iseho amin'ny fandravanan'i Jerusalema ary zavatra iseho amin'ny fiaviany Jesosy de mahitsika ao zany raha mamaky tsika manomboka ny 4:4 ka hatramin'ny 4:4 de miresaka izy ny amin'ny hoe hisy ho avy amin'ny anarako ka na hoe izao ny Kristy hisy mpaminany sandoka sy sisa hisy firenena hitsangana mely firenena fanjakana hitsangana mely fanjakana hisy mosary horontany amin'ny tany samihafa hisy fahoriana fiandohan'ny fahoriana za rehetrarehetra zany dia mahita an'izany tsika satria zavatra miseho zany amin'izao fotoana zao satsy zavatra miseho zany zao de ositsika hoe efa tena efa tena akaiky Jesosy satria efa miseho ny ady efa miseho ny mosary efa miseho ny horontany fazadiny le mivakitsika teo Matteo 4:30 ary amin'izany andro zany dia iseho eo amin'ny lanitra famantarana ny zanak'olona de le misehony amin'ny lanitra rahana le misehony amin'ny lanitra fa ny ady mosary sy ny horontany dia famantarana fa efa akaiky ny fiafaran'ny tany efa akaiky ny fiafaran'ny tany iny le teny Jesosy ao amin'ny Matteo 4:20 zay teny fikasana izy io kanefa teny fikasana zay misy afatra lehibe ihany koa zay ampitaina de ozy izy le teny fikasana hoe Matteo 4:20 ahoana ozy izy sady mampianatra azy hitandriny zay rehetra nanodiko anareo ary indro izaho momba anareo mandrakariva mbara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo zao indro zao momba anareo mandrakariva o Jesosy ambara-pahatonga ny fahataperan'ny zao tontolo zao aika zany ny ady sy ny mosary sy ny sesisisa de efa milaza amitsika fa efa akaiky ny fahataperan'ny zao tontolo zao efa akaiky ny fahataperan'izao tontolo zao de inona zavatra miseho aorianany fahataperan'ity zao tontolo zao ity inona mamarana zay ngambany tena ilazana azy inona mamarana ny zao tontolo zao ny fahataperan'izao tontolo zao inona mamarana azy de makitsika ao amin'ny Matteo 4:4 Matteo 4:4 dia hovakitsika ny 7:30 ka ny 7:30 Matteo 4:4 ny 7:30 de tahaka izany koa ianareo raha vao hitanareo zany zavatra izany dia aoko fantatrareo fa
efamby eo ambaravarana izy. Zay. Raha vao hitanareo izy sa zay. Raha vao hitanareo zany rehetra zany, inona le hoe zany rehetra zany hitatsika? Ady, orotany, sisisy sady zay. Zay milaza ny amin'ny fataperany zao tontolo zao sady zay. Rehefa hitanareo zany rehetra zany dia efa akaiky, aoko fantatrareo fa efa akaiky mby eo ambaravarana izy. Zany hoe efa akaiky dia iseho le famantarana eny amin'ny lanitra, de tsy nafalerahana izay famantarana ny amin'ny fihavian'i Jesosy. Zay de ao ampitsika izy io amin'ny Luka 2:1-2. Luka 2:1-2 ka ny 2:3. De zao no voalaza. Manaraka tsara sika. Luka 2:1 ka ny 2:3. De tahaka izany koa ianareo raha vao hitanareo fa tonga izany zavatra zany, de aoko fantatrareo fa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Mahafinaritra eto indray zany zao namanadinao miresatsika zany amin'ny fihavian'i Jesosy. Tahaka ny inona moa no anoarana ny fihavian'i Jesosy? De milaza izy hoe tahaka ny akarany tany an-danitra. Ho avy izy tahaka ny nahitana azy niakatra tany an-danitra. Sady zay? De milaza leo amin'ny Matthieu 2:7 hoe rehefa hitanareo zany rehetra zany, ireo famantarana any amin'ny fataperan'izao tontolo zao, hoe efa kely sisa de ho tapitra ity zao tontolo zao ity, inona no zavatra iseho eo amin'ny fiafaran'ity zao tontolo zao ity? Inona zavatra iseho? Inona mamarana azy? De izy rehefa hitanareo zany rehetra zany, de aoko fantatrareo fa efa akaiky, efa mby eo ambaravarana izy. Jesosy zany. Fihavian'i Jesosy ny tiany olazaina amin'io. Fihavian'i Jesosy. Sady zay? Efa mby eo ambaravarana Jesosy, efa iseho le rahona izay famantarana ny amin'ny fihavian'i Jesosy. Fa amin'le Luka 2:2 de ozy izy, mahafinaritra le teniny, de ozy izy averiny indray le izy, de tahaka izany koa ianareo izy, raha vao hitanareo fa tonga izany zavatra izany, de aoko fantatrareo fa akaiky. Inona ny akaiky ozy izy eo amin'ny Luka? Fanjakan'Andriamanitra. De eto zany zao namanadinao. Fa ahoana indray no mahatonga an'izany? Hoe fihavian'i Jesosy ny resaka, fa milaza izy eo amin'ny Luka hoe efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Inona zany ny fandraisan'ny fihavian'i Jesosy sy ny fanjakan'Andriamanitra? Raha miresaka izy eo amin'ny Matthieu, Marka koa miteny an'io fa mitovy ny lazain'ny Matthieu sy Marka, hoe efa mby eo ambaravarana Jesosy. Fihaviany zany no tiany lazaina. Fa ao amin'ny Luka de ataony hoe akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Ovy zany ny fihavian'i Jesosy ny fanjakan'Andriamanitra. Zay le fanontaniana manitikitika mihitsy zao zany. Hoe efa akaiky ny fihavian'i Jesosy, de miteny izy eo amin'ny Luka hoe efa mby akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Ovy zany ny fihavian'i Jesosy no fanjakan'Andriamanitra. Ka raha miteny Jesosy any amin'ny Matthieu 2:7-7. Ka mbabaki kely any teny Jesosy. Matthieu 2:7-7. 7. Matthieu 4:7. Ary tamin'izany andro zany dia nanomboka ny toriteny Jesosy ka nanao hoe mibebay ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Jereo tsara. Vao nanomboka ny toriteny Jesosy, vao nanomboka ny asan'i Jesosy tamin'io fotoana io, ka nanomboka ny tory izy, de ny zavatra nitoriny voalohany tamin'ny olona de hoe mibebay ianareo fa efa akaiky. Inona ny akaiky izy izy? Ny fanjakan'ny lanitra ozy. De inona zany zao le fanjakan'Andriamanitra akaiky io? Ny fihaviany. Sa inona? Hoe mibebay ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Efa milaza sahady ny fihaviany fandroany ve Jesosy? Raha milaza ny teny hoe efa akaiky le fanjakan'ny lanitra. Araka ny volazan'ny Luka hoe rehefa hitanareo fa tonga zany zavatra zany, de aoko fantatrareo fa efa akaiky ny
fanjakany lanitra. Ndao atsika maky tokisandiny ray namina dinoary manampy atsika, tena manampy atsika. Matio no vakitsika, Matio 7 dia vakitsika ny 9:2. Matio 7 ka ny 9:2. Zao no vaky ny teny Matio 7:2. Tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny raiko izay any an-danitra. Zay. Io teny io zany no manome ny fanazavana. Raha miteny Lioka 1:2 manao hoe rehefa tonga izany zavatra zany, rehefa hitanareo fa tonga izany zavatra zany, dia aoko fantatrareo fa efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Amin'ny fiavian'i Jesosy, Jesosy Matio 7:2, efa miambaravarana izy. Aika zany. Voalaza amin'ny Matio 7 dia hoe tsy izay manao amiko hoe tompokotompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny raiko izay any an-danitra. Dikan'izay tsy hoe le fiavian'i Jesosy akory ny fanjakan'Andriamanitra, fa le fanjakan'Andriamanitra dia mazava be le teny Jesosy ao amin'ny Jaona 2:20, ny 1:1-7, dia miteny izy hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho izy, ary andeha hanamboatra fitoerana ho anareo dia ho avy indray ka handray anareo. Hoaiza izy? Ho any amiko. Ka izay toerako no hitoeranareo koa. Jereo tsara, samy hafa zany le hoe ho avy indray aho sy le hoe izay toerako no hitoeranareo. Inona le hoe aiza le hitoeran'i Jesosy, izay hitoerantsika ihany mandrakizay any amin'le fanjakan'ny lanitra. Fa tsy le fiavian'i Jesosy no fanjakan'ny lanitra. Zay tsara. Ka raha miteny Jesosy any Matio 7 hoe mibeba ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Tsy miresaka ny amin'ny fiavian'ny fandroana izy ny tena marina, fa manomana ny olona Jesosy, mampiomana ny olona Jesosy mba ho vonona hiaina sy hiditra any amin'le fanjakan'ny lanitra. Amin'ny fomba ahoana? Fibebana. Ny olona izay mibebaka no afaka hiditra any amin'le fanjakan'ny lanitra. Zay ny mahatonga le teny Jesosy hoe mibeba fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Amin'izay fotoana izay, ny fomba hatateraka le hoe fa akaiky ny fanjakan'ny lanitra dia le Filipiana 2:7-20. Ao no izy le ten'Andriamanitra. Filipiana 2:7 ka ny 9:20. Dia zao ny vaky ny teny. Filipiana 2:7-20. Fa ny fanjakantsika dia any an-danitra, ary avy any koa no iandrasantsika mpamonjy dia Jesosy Kristy tompo. Fa ny fanjakantsika dia zao izy any an-danitra. Any an-danitra le fanjakantsika. Dia io le hoe tenen'i Jesosy hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo azy izy. Ny fanjakantsika dia any an-danitra. Fantoiny dia ozy izy fa avy any koa. Aveza io? Avy any an-danitra zany, avy any amin'le toerana, avy any amin'le fanjakana, avy any koa izy no iandrasantsika mpamonjy dia Jesosy Kristy. Zay tsara, tena miavaka tsara zany lay fanazavana sy le afatra. Ny fanjakantsika any an-danitra, avy any no iandrasantsika. Dia io le miandry n'inona tsika io? Fiavian'i Jesosy. Zay le hoe miandry ny fiavian'i Jesosy tsika. Miandry ny fiavian'i Jesosy, miandry ny fiavian'le mpamonjy zay handray antsika ho any amin'le fanjakana. Satria ho any amin'le fanjakana. Dikan'izay ny fiavian'i Jesosy zany raha isika zany zay fanazavana zay, dia ny fiavian'i Jesosy dia toy ny hoe fomba anankiray na moyen izy tsika. Moyen zany na fomba zay handraisana ny olona ho any amin'ilay fanjakan'ny lanitra. Ny fiavian'i Jesosy. Dia ny tena
fanantenantsika zany eto zany zao tena manazava tsara namina dinao fa misy zavatra ohatrany tsy tena azo tsara l izy ny tena fanantenantsika tompoko dia ny hiditra sy ny aina any am'le fanjakan'andro ao amin'ny fanjakan'andriamanitra zay ny tena fanantenantsika de ny aina sy ny hiditra ao am'ilay fanjakan'ny lanitra fa ny fihavian'i Jesosy no moyen na fomba anankiray zay handraisana atsika ho any am'ilay fanjakan'ny lanitra andraisana atsika na amin'ny fomba azo ilazana azy koa hoe hamindrana afindritsika avy ato dia afindra makato le fihavian'i Jesosy no ahafana manatanteraka an'izay de eo zany namanadinao no indraindray no somary fangaro kely na tsy azo tsara le izy de ositsika hoe manantena fanantenantsika ny fanantenantsika dia ny ahitan'i Jesosy eny amin'ny raha o lanitra ny manantena ny fihavian'i Jesosy tsika farantena marina tsy mijanona eo zay tsy mijanona eo ny fanantenantsika dia ny hotafititra sy ny aina ao am'le fanjakan'ny lanitra zay ny fanantenantsika de eo mipetraka am'izay zany zao le loha hevitrytsika ary hoe ny fihavian'i Jesosy tena hisy marina ve dikan'izay raha tena raha le iaina amin'ny hiditra am'le fanjakan'ny lanitra no tena fanantenantsika ao ny tena destination finale ao ny destination finale tena hisy marina ve lay zany zavatra zany hoe itsika io ke zany tsy hoe miomana hitsenan'i Jesosy raha zay zany zao nyresina tsy miomana hitsenan'i Jesosy ny tena ataotsika fa miomana hiditra ao am'le fanjakan'ny lanitra miomana iaina ao am'ilay fanjakan'ny lanitra zay ny tena fiomanana ataotsika de apetraka amin'ny fantaniana hoe matetika moa zany namana dinao apetraka zay fantania zay iza ny vonina hitsenan'i Jesosy sady zay iza ny vonina hitsenan'i Jesosy raha ho avy Jesosy iza ny vonina hitsenan'i Jesosy de mirohatra rehetra manangatanana tsy haiko amin'ny fomba masina ny fantaniana tokony apetraka zany toko de hoe vonina ny hiditra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra venao na hoe mendrika hiditra ao am'le fanjakan'ny lanitra venao fa ny fihavian'i Jesosy dia moyen zay handraisana anao hamindrananao hiala eto am'le tany ho any am'le fanjakana zay le fihavian'i Jesosy io zany ny namana dinao zay za tena mila mazava tsara amintsika tompoko zany fanazavana zany mba tsy hadiso hevitra atsika hoe ny fiomanana ataotsika zany dia tsy fiomanana ao amin'ny fihavian'i Jesosy fotsiny fa fiomanana ifindra sy hiaina ao am'le fanjakan'ny lanitra zay ny fiomanana ataotsika zao de zay mahatonga le EP3 faharoa toko 7:1-10 vakitsika izy io de andao aventsika vakina lizy vakitsika tam'le fandalana farany EP3 faharoa toko 7:1-10 Petera faharoa toko 7:1-10 koa raha olevina toy izany zao zavatra rehetra izao de olona tokony anahoana moa ianareo amin'ny fitondrantena masina sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra zay ko raha olevina toy izany zao rehetra zao farana ny tantarany tany zay le hoe tonga ny fahataperan'izao tontolo zao zay sisy filazatsika hoe tonga ny farany tonga ny fahataperan'izao tontolo zao dina zavatra aseho rehefa tapitra ty zao tontolo zao ty miseho le rahona eny amin'ny lanitra tonga Jesosy satsy de mipetraka amin'ny fantaniana raha ho levina izao rehetra zao raha ho tapitra ity tany ity olona tokony anao ahoana moa isika amin'ny fitondrantena masina sy ny toe-panahy araka an'Andriamanitra zany hoe olona tokony anao ahoana zany ianao azo afindra ho any amin'ilay
fanjakalanitra venao sa tsy azo afindra zay ny lizy ho azony Jesosy afindra venao hiala eto amin'le tany hoany amin'le fanjakana ho azony afindra ve sa tsy azony afindra amin'ny fitondratena sy ny toe-panahy hitany namana dinao petraka tsara mihitsy zany zao le loha hevitra atsika hoe ny fihavian'i Jesosy tena hisy marina ve de raha zay fanazavana zay zany no aravintsika de hoe vonona ny hiaina any amin'le fanjakalanitra ve tsika am'izao fotoana zao zao ne zany ny zavatra miseho e zay nyfantaneny mipetraka am'izao zany zao no mipetraka zay fantaneny zay vonona ny aina any amin'ilay fanjakalanitra ve tsika ka ho rehefa ho avy Jesosy dia ho raisintsika afindrany ho any amin'le fanjakana de hitany namana dinao zany fa zay le izy hoe tena hisy mala hoe zany le fihavian'i Jesosy ia raha noraisiko ny fanazavana rehetra teo nanaraka an'le fizoen-kevitra sy fanazavana indrindrandrindra ny fanambaran'i Jesosy zay tsy mety diso de hozy izy hoe mibeba ianareo fa efa akaiky ny fanjakalanitra zany hoe kiondalana tsy azo idivirana mihitsy ho an'izay milaza fa vonona ifindra zany ny fibebahana pasteur tsy azo elana mihitsy tsy azo elana io moa zany tsy tena hidirantsika lala le izy fa le hoe fibebahana ny fialana amin'ny fahotana zay le fibebahana fialana amin'ny fahotana dikan'izay tsy hoe averiko ihany a tsy mijanona eo amin'ny fihavian'i Jesosy ny fanantenantsika tsy mijanona eo fihavian'i Jesosy fa ny ao arinany de tsina fa le teny Jesosy le hoe ho avy indray ao andrianareo any amiko ka izay hitoerako no hitoeranareo koa aiza io toerana io ao amin'ny fanjakalanitra any zany no tena fanantenantsika dia ny hiara-monina amin'i Jesosy ao amin'le fanjakana zay ny tena fanantenantsika fa tsy mijanona eo fihavian'i Jesosy hoe za tena manantena fa ho manantena ny ahita fihavian'i Jesosy tsy événement fotsiny le fihavian'i Jesosy événement le fihavian'i Jesosy na moyen ozy izy tsika sady zay fa enao tena vonona tena mendrika ny ho ao amin'le fanjakana venao ka mba hatonganao amin'le fanjakana ka ho tanteraka le fanantenanao de ny ho tafiditra amin'le fanjakana iny le fihavian'i Jesosy ho avy Jesosy handray anao dia hoentiny ianao de miaraka aminy ao amin'le fanjakana zay izy ia mazava ny fampitan-kevitra sy ny fanazavana rehetra isaoran'Andriamanitra fa dia tsy afeniny amintsika nge ny sitrapony zay ary omena antsika koa ny fahafahana sady ahafantatra no handray fanapahan-kevitra ihany koa amin'izao fotoana andrenesantsika ny fandaharana izao ndao ry entina mavaka izany fanapahan-kevitra lehibe miandro ny tsiraray avy zany pasteur ndao ary ivavakantsika raha inay zay ny an-danitro misaotra ny eny amin'ny fahamarinany teninao ho avy tokoa ianao Jesosy andray anay ho any amin'ilay toerana zay efa namboarinao zao fiainanay ankehitriny zao no fanomanana anay mba homendrika ho any amin'izany toerana zany tsy hoe homendrika hitsenanao fa homendrika ho any amin'izany toerana izany homendrika hiaina miaraka aminao any amin'izany toerana izany aoka ho tsapanay isan'andro isan'andro izany ka ny fiainanay isan'andro tokoa dia hanomana anay mba ho hiditra any amin'izany fanjakalanitra izany ka rehefa ho avy tokoa ianao Jesosy isehona miranitra ianao dia azonao afindra izahay ary azonao raisina izahay ka hiaraka aminao ho any amin'izany toerana izany ampioreno amin'izany fanantenana izany ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy amen de sady mankasitraka izay no mandray talana ihany koa lahatra ny aino ohatra amin'ny farany mijery hatra amin'ny farany koa ny fandaharantsika mbola itoty loha hevitra ity ny fihavian'i Jesosy tena hisy marina ve fanontaniana izay tsy lany mamina
manana valiny ho asetranyizany ny ten'Andriamanitra koa dia manasanao tsy voso anjaranday amin'ny fandarantsika manaraka. Mankasitraka ny pasteur Andriamparatiana fanerany koa nanaiky ho fantsona ny koriana izany fitahina zany ho amintsika mianakavy manao fijery manao resaka tompo klasy.